Miarabantsika rehetra indray amin'ny anaran'i Jesosy tarty maraina feno fitahina ity. Ary anisan'ny fifaliana ho anao ny mizara foana araka ny efa resako anao. Ary tononoko sady ny fiadanan'ny tompo amintsika mianakavy isan'ny tokantrano. Hotahin'Andriamanitra ny tokantrano misy anao io. Hotahin'Andriamanitra ny anareo mianakavy manonona ny herin'ny rano Jesosy andrakosanao. Na any amin'ny toeram-piasana ianao, naiza misy anao manonona fiarovana zao. Ary miantso ny hery sy fahefana mandray an'izany mandroka, mandava ny fanahiny demonia. Ninona mety ho endrika fankalan'ny olona, zay mety ho endrika fanahiny famosaviana, tady anelingilina ny fiainanao na ao amin'ny bureau-nao io, na any anatin'ny fiaranao, naiza misy anao, ravako amin'ny anaran'i Jesosy zay fanahy ratsy zay. Ninona ihany koa endrika aretina. Ok, anao mailo tsara eto androany fa misy déclaration ho ataoko ny amin'ny aretina rehetra. Oka hiala ao anatinao ny aretina. Manonona fanasitranana ho anisam-batan'olona azy rehetra marary. Raiso ny herin'ny diankapoka nasitrana anao. Raiso ny osotry ny fanasitranana nasitrana anao. Raiso ny herin'Andriamanitra mpisava ny fanaintenina rehetra zay mety ho zavatra marary amin'ny vatanao io. Vavaka ihany koa ankehitriny ny amin'izay rehetra tratrana blocage, mety misy zavatra mba handrasanao nefa tsy mety tonga. Tononoko eto androany ny fainganam-pandeha avy amin'i Jesosy Kristy anokatra varavarana. Sahala amin'ny nataon'Andriamanitra nainan'endry ny goaika hitondra mofo sy hena ho an'i Eli. No andidiko ihany koa satria Jesosy Kristy tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Mandidy ihany koa ny osotr'Andriamanitra anatitra zavatra any aminao. Zay rehetra fa voatendro anao ane tsy ho isy arombaka, tsy misy mahakitika, fa ho tonga soamantsara. Nizaniza ao anatin'ny olana amin'ny tokantrano, mitsodrano amin'ny tokantrano misy anao mba hilamina ary ho feno fifaliana. Nizaniza ao anatin'ny mba fitadiavanasa ivelomana ho any ankonana, Andriamanitra ne ampahita fitianao. Nizaniza ao anatin'ny tsifosina, mitsodrano mba hahita famatsina mahagagany anao amin'ny anaran'i Jesosy. Zay rehetra mino an'izany, raiso zany ositra zany, raiso zany fahasoavana zany, raiso zany fitahiana zany, fa lovanao zany ao amin'ny Kristy. Matoke anao fa ny Baiboly dia milaza fa mahatoa ny teny zay lokon'ny vavan'ny mpanompo noho izy Andriamanitra. Zay no ela riavana fa irositsika ny amin'ny lesona, ny amin'ny fampianarana. Androany dia ampianatra anao reo karazana fitsipika anankidimy na hoe les 5 lois spirituelles. Misy karazana loi zany mila apetraka ao. Enao mihitsy zany mila mba mamorona lalàna na hoe fitsipika hoentinao mitondra ny fiainanao. Tu dois établir une loi dans ta vie. Anisany lalàna anankiray voalohany amin'izany dia ny lalàna ny fanambarana na hoe loi de déclaration. Mila miteny isika misy fotoana. Satria Baiboly mampianatra an'izany misy izy ny fotoana anginana fa misy kosa ny fotoana itenenana. Manoloana ny ady, manoloana ny zavatra sarotra, ny fomba anankiray ahafahanao miatrika an'izay dia enao mila miteny. Vakio tsara Genesis toko voalohany andiny voalohany fa tany ampiandohana ozy izy ny tany de fona tsy nisy endrika aizina no tambon'ny lalina. De jereo ao amin'ny Genesis toko voalohany andiny fahatelo ary Andriamanitra nanao hoe. De tsara ny teny zany Andriamanitra fa tsy nangina. Tonga de déclarer, tonga de nanome afatra mihitsy hoe misy mazava ozy izy de nisy zany. Manoloana ny olana, manoloana ny zava-misy, manoloana ny tebotebonao io, aza mangina fotsiny fa mba menara miteny hoe androany tahin'Andriamanitra ny fiainako. Ity androandroany ity no atongavan'le zavatra andrasako. Oka zany ianao mba anomboka ampiasa an'izay lalàna zay amin'ny fiainanao, mitenena fa ianao tsy pokaty fa feno osotra ao anatinao, feno hery ao anatinao, mananjavatra ianao io ary nametrahan'Andriamanitra zavatra ao anatinao. Misy zany zavana fotoana tsy ilana zavatra marobe fa midéclarer ianao dia mahita vokatra. Mba ianaro ave zany. Ndraindraiky ianao mety lany fotoana amina vavaka lavabe fa misy fotoana kosa mba hanetsehanao n'le hery ao anatinao, mba hoentinao miteste hoe hatraiza ny kapasitenao ndana mba mampiasa n'ity lalàna anankiray ity hoe loi de déclaration. Ity système anankiray ity dia tena mandaitra tokoa satria miaraka amin'ny fahefan'Andriamanitra le izy. Ao anatinao ao misy fahefan'Andriamanitra, misy herin'Andriamanitra. Dia misy fotoana zany mba teneno hoe antrano, miverina atao antrano ny vadiko, mba mpiaro sana amin'izay amin'ny anaran'i Jesosy milamina le situation ohatran'izao any amin'ny toeram-piasana. Amin'ny anaran'i Jesosy zavatra sarotra amin'ny asako amin'ny fitadiavam-bolako io, ivadika eo mora io. Zay le hoe loi de déclaration. Jereo fa Jesosy nampiasa an'io. Ny tena nahita fahombiazana tokoa. Ny ahafahanao mandresy ny impossible tsy vola, tsy olona, tsy olo-pantatra,
tsy fahaizana fa déclaration. Vakio nge ny Matthieu 11:20 Jesosy mihitsy laza na izovy ozy na izovy ilaza amin'ny tendrombohitra hoe mitsangana mifindra any an-dranomasina ka tsy ahanahana ao am-pony de ho tanteraka izay lazainy. Tanteraka izay lazainy. Zany hoe mila milaza, mila miteny, mila mikorana, mila mivola. Eo zany le izy liavana loi de déclaration. Na iza izy. Eliany koa de olombelona tahaka anao ihany koa. Fa ny teny izy hoe tsy mahazo milatsaka ozy ny ranonorana. Jereo fa tsisy ranonorana nilatsaka tao anatin'ny 3 taona sy tapany. Zany hoe ilaina riavagna amin'ny fotoana raha tianao anova zavatra ianao, raha tianao hihetsika ny zavatra anankiray mila miteny. Zay nge natonga ny an'Andriamanitra rehefa nahariny zavaboary rehetra izy de nialany teto ambony tany. Fa i Adama no niteny hoe ria angidina. Iria zao, Adama no niteny. Zany hoe ao anatin'izay zavatra teneninao de misy hery ary misy fahefana. Eto zany revagna de mba tegna apetrako aminao fa misy fomba fiteny mila ovana. Tsitsika ndray tia miteny zavatra negatif. Tsisy vola eky za zegny sahirana eky za zany oziny sasany. Misy karazana fomba fiteny mila ovana, mila atsahatra satria tsy mety. Ndray tsika tafiteny tsy mba misengy eky vadiko igny vao. Tsy mba fity saraka aminazy igny vao. Iregny revagna tsy mamaha olana regny. Fa zay tianao hitranga no ka mba avokanao mbavanao. Inona ny tianao hitranga de zany ndana mba tenenina. Fa aza miteniteny foana itsony ianao. Jerevanao tsara nge ao amin'ny mpanjaka voalohany toko voalohany. Izy koa anao zany mba misy baiboly mba vakio nge ny bokin'ny mpanjaka voalohany toko voalohany. Ndao mba hojerevantsika mihitsy hoe inona ny zavatra nisy teto. Mpanjaka voalohany toko voalohany. Fa misy karazana déclaration ao mpanjaka voalohany toko voalohany. Raha tsika mamaky amin'ny anara-mahery Jesosy manao hoe ozy hoe ary Davida ozy izy, ary Davida mpanjaka de efa zoky olona sady nandroso fahanterana ary norakofana lamba izy. De ao amin'ny andininy fa 1:10 ao lolokely anao zany raha manohy ny famakino ny teny de nisy zavatra ny teneny, nisy zavatra ny deklareny, nisy zavatra ny lazainy tamin'ny vavany fa tsy hoe nangina fotsiny izy de nahita vokatra izy aveo. Ka atsika ndray tia hita vokatra nefa tsika kamo miteny. Tia hita vokatra tsika nefa zavatra hafa no teneniny vavantsika. Fa mila mba teneninao izay rehetra tianao hitranga ary aza mangina manoloana ny fahavalo. Aza mangina manoloana ny olona. Hatramin'ny dabambarina reo hiteneny io hoe aoka ho feno vary. Hatramin'ny poketranao mba ianaro tenena amin'ny anarany Jesosy mba ho feno an'izao zavatra zao ny poketrako. Androany ray voaka ny ty tranoko ty aoka mba isy an'izao mba mianatra zany riavana mampiasa an'io fitsipiky ny fanambarana io na le hoe loi de déclaration. De ao amin'ny fitsipika faharoa, inona ndray ny fitsipika faharoa na ny deuxième loi, c'est la loi de prière chaud. Prière chaud. Misy fotoana zany tena tsy mangina mihitsy fa tena mivatravatra ambava. No mivavaka Andriamanitra rany tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy. Androany vatravatra. Prière chaud. Fa ndray monga tsika zatra le vavaka maledaleda hely Andriamanitra. De vola nefa atrehigna eo. Aretigna ny atrehigna eo. Misy fotoana zany mba mila mivatravatra anao mivavaka. Tsy secte zany so de verinao secte. Raha mivavaka mafy monko so de lazain'olo fa secte. Aza miasa loha amin'izany fa zay ampandresy anao ataovy. Tsy raha fahotana zany miresaka amin'Andriamanitra. Misy fotoana zany tena ilana prière chaud. Sahala nataonao hoe misy fotoana nge anao miresaka malefaka tsara. Fa misy fotoana anao miresaka tena mivatravatra. De rehefa miresaka amin'Andriamanitra misy fotoana anao malefaka. Fa rehefa misy fotoana anao tsy hoe tezitra fa tena avokanao mihitsy hoe misy zavatra mafana avy anatin'ny fonao de hoentinao eo anatrehan'Andriamanitra. Zay zany le deuxième loi zay riavana. Ity karazana vavaka anankiray ity de mahatonga an'Andriamanitra ho avy eo aminao mihitsy, midina eo aminao mihitsy Andriamanitra raha vao ity fomba anankiray ity no ampiasainao. Mbola tsy tonga ny fahavalo fa Andriamanitra efa tonga mialoha maheno ny fitarainanao. Mbola tsy tonga le fotoana ahafahana manakorontana anao fa Andriamanitra efa présent maheno an'le vavaka ao. Ilaina zany riavana ny vavaka mahery vaika. Satria na Jesosy ary nanao an'io. Ao amin'ny Jakoba amin'ny Jaona toko faharoa raha vakinao fa misy tantaran'i Jesosy rehefa nanontanian'olona hoe ho samborina izy. Lazao am'zany amboa olo zany ozy izy
fa mbola tsy tonga ny fotoanako. Zany hoe mametraka izy fitsipiky ny vavaka mafana. Ao amin'ny Jakoba 5:17 teto dia fotoanan'ny orana mihitsy fa noho ny vavaka mafana de jerevo tsara fa tsy nilatsaka ny ranonorana. Elio izy de olona tahaka atsika ihany, fa rehefa naherin'ny vavaka izy de tsy nilatsaka ny ranonorana. Misy zavatra zany azonao sakanana amin'ny fotoana ianao manao ny vavaka io. Jerevo koa Ezekia rehefa tonga tamin'ny faminaniana fa ho faty izy nentiny Isaia mpaminany, de jerevo natao nitodika tany amin'ny rindrina de nitaraina tamin'ny ranomaso. Nitaraina. Olona mitaraina zany tsy mangigny za tsy mbola regny olo mitaraigny ka magnano karaha zany matetika olo kofa mitaraigny zany hoe sisy satria mitaraina. De zay vavaka zay mila ataonao amin'ny situation misy anao io, fa tsy mbola miangotongoto ndraiky nefa olo manehiko. Ka Ezekia rehefa nitaraina niovatra amin'ny hevitran'Andriamanitra zay efa nilaza fa hamono azy, tonga de niova tanteraka. Za milaza aminao fa na programan'Andriamanitra raha azo ovana atao anatin'ny vavaka mafana, mainka fa ny programan'ny Satana. Teto amin'ny tantaran'ny Ezekia nresako anao teto, Andriamanitra mihitsy no nagniraka ny Isaia hoe lazao Ezekia ozy izy fa ho faty izy. Lazao Ezekia fa ho faty izy. Zany hoe programan'Andriamanitra zany. Inona ny fomba niregle ny Ezekia anazy, nitodika tany amin'ny rindrina izy, nitalao tamin'Andriamanitra tamin'ny ranomaso. De jerevo fa niovatra amin'le décision-n'Andriamanitra. Donc zany révélation anatin'izay, na décision-n'Andriamanitra raha afaka niova tao anatina fitarainany, mainka fa ny décision Satana. Ary zao koa zavatra anankiray mba tiako ampatsahivina atsika, fa ndray andro Jesosy raha tonga tao Gadarena, nanolona ny lehilahy anankiray nisy démoniaque, le démoniaque niditra tagnatin'ny lambo, niditra tagnaty kisoa. De ino ozy anao ny zavatra nataon'io démoniaque io, nitaraina tamin'i Jesosy izy hoe mba ekeo re zahay ozy izy, mba meteze anao avelao zay ao anatin'io kisoa io. Revino tsara fa nitaraina tamin'i Jesosy ny devoly, nefa de nivaly, nekeny Jesosy zany riziny Baiboly. De esary anao mba tonga vasaina hoe na ny devoly ara nitaraina taminy nahazo valy, mainka fa ianao raha mba hitaraina lehibe lavitra riavagna ny valim-bavaka tokony ho azonao. Ny devoly tsy tiany mihoatra anao zany. Enao no namonono tegna fa tsy devoly. Enao no vidiny tamin'ny rano fa tsy devoly. De mba mangalaza ny révélation rehefa mamaky Baiboly hoe teto ara ny devoly nitaraina ny valian'Andriamanitra, mainka fa ny fitarainanao zay zanany malalany zay tiany indrindra. Eo le izy zany riavana. De teboka manaraka misy koa ny lalàgnan'ny fisarahana, na hoe fitsipiky ny fisarahana, na hoe loi de séparation. Mila mampiasa an'io anao, ary mila miétablir le loi reo anao amin'ny fiainanao. Le anankiray voalohany teo déclaration, faharoa prière chaud, fahatelo séparation. Misy zany revagna fotoana tsy maintsy isarahana, na tigna na tsy tigna. Misy zavatra tsy ho hitanao mihitsy raha tsy misy fisarahana. Ary misy olona rehefa hitan'Andriamanitra fa tady animbanao de tsy maintsy sarahan'Andriamanitra aminao. Aza malahelo, aza mitomany, fa notanio fotsiny ny tompo. Misy zavatra rehefa hitan'Andriamanitra fa tady ampanotanao na hoe ampiverinalana anao de tsy maintsy sarahan'Andriamanitra. Fa enao aza miandry zavatra maro fa tena apetrao mihitsy hoe eto amin'ny titeboka anankiray ity ampiasaiko ny loi de séparation. Misy ravagna karazan'olona tsy tokony arahanao tsony amin'ny fiainana. Vakio ny Genesis 13. Misy ny tantaran'ny Abrahama sy Lot. Io matetika averimberitsika foana ary akatsika ohatra matetika. Jereo ihany koa ny tantaran'ny Jona, zay niaraka sambo raiky tamin'olo ndraiky andro. Ny korontana ny sambo satria tao Jona. Ny samboaravoara ny rano satria tao Jona. Fa tsy maintsy nampiasa n'ity loi ty zareo de tsy inona fa ny loi de séparation. Tsy maintsy nampiasa n'ity loi ty Abrahama de ny loi de séparation. I Lota zao tsy maintsy nisaraka tamin'ny Abrahama zay vao nandresy i Abrahama. I Mosesy zao tsy maintsy niala tao amin'ny Farao vao afaka nitondra ny fanatren'Andriamanitra. Fa misy ndray mampiasa le loi de tréflation. Alony mitrefle eo, alony miafy eo, toy zay isaraka. Misy olo efa mahita zao efa tsy izy tsony fiainana, efa tsy mety tsony zavatra ataony fa alony miafy eo, alony miaritra zavatra maro isan-karazany. Ka na i Jesosy aza nilaza tamin'ny Jodasy hoe ataovy zay tianao atao de mandehana. Misy fotoana zany revagna tsy maintsy isarahana. Satria elany aretagna Jesosy. De jereo tsara fa tsy maintsy nandre décision izy ary nampiasa ny antsoina hoe loi de séparation. Tsy maintsy sarahany Jodasy, na tiana na tsy tiana.
teboka anankiray faefatra ny loi de témoignage. Misy fotoana zany rehefa ny ilagna ny fijoroagna vavolombelona io rehefa mba nahazo zavatra tamin'Andriamanitra, rehefa mba nandresy niaraka tamin'Andriamanitra, rehefa mba nahita vokatra tamin'ny fivavahana ndanina mba mijoro vavolombelona. Fa ny fijoroagna vavolombelona miantso fandresena, miantso fipoahana, miantso fitahina. Misy zavatra zany tsy azonao agnatina vavaka fa azonao anatina fijoroana vavolombelona, satria ny fijoroana vavolombelona dia famerenana ny voninahitra ho an'Andriamanitra. Zany hoe io zany agnisan'ny zavatra anankiray tena mba takian'Andriamanitra. Atsika olombelona izy izao olona noforoniko azy ao no nanambarany fiderana. Atsika olombelona zany tokony agnome voninahitra azy. Andriamanitra tsy mpila voninahitra satria fa feno voninahitra izy. Fa isika ny mila mahita ny voninahiny mba ahafahany le voninahiny miampita ty amintsika. Dia amin'ny alalan'ny fijoroana vavolombelona mahazo voninahitra Andriamanitra. Izy mihitsy ny laza fa ny voninahitra tsy omeko ny hafa fa izay manome voninahitra no omeko voninahitra. Mazava ho azy zany fa amin'ny fotoana ianao mijoro vavolombelona misy voninahitr'Andriamanitra miampitany aminao, misy voninahitr'Andriamanitra mikorina amin'ny fiainanao, nefa izy io ndray mamenamenatra atsika. Sasany zany na defa mahomby be eto amin'ny fampianarana eto, mahazo lesona, mahazo valimbavaka, fa namba hijoro vavolombelona aby tsy ataony. Everinao moa fa ho an'ny pasteur ny fijoroana vavolombelona, tsy ho anany fijoroana vavolombelona. Tsy zany mahazo voninahitra rehefa mijoro vavolombelona ianao, fa an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Rory avagna zavatra mila ampiasainao ndana mba misy fotoana mba mijoro vavolombelona. Ny valimbavaka moa kiravagna misy valimbavaka mizara anankiroa. Misy valimbavaka hita maso ary misy valimbavaka ao amin'ny fanahy. Ka misy karazan-javatra zao ampahitany tompo anao amin'ny tontolo mifanahy. De ndana sahi mijoro vavolombelona mba ampitranga le izy. Ary misy ny atao hoe zava-mitranga zay tokony hijoronao vavolombelona ihany koa. Ka Davida zao natonga anazy nekeny Saoly niady tamin'ny Goliath de nijoro vavolombelona tamin'ny Saoly izy. Indrindrandrindra ny fandresena zay nitranga tamin'izy mbola niandrionitra. De jereo fa naka vato-kilonjo 5 izy ireo de tsy na le vato-kilonjo 5 fa reo le 5 lois. De raha jerenao iray ihany no nampiasainy Davida tonga de resy Goliath. Enao zany possible anankiray amreto loi atoroko anao reto ihany nampiasainao de ho resy ny Goliath anao. Ny loi fa 5 farany de ny loi de semence na ny lalàna ny famafazana. Tadidio riavagna fa ny olona tsy mpamafia tsy ahita fipoahana zany. Tena miala tsiny aminao mba misy fotoana riavana mba mianara mba magnome. Satria na ny Baiboly ary mampianatra zany mahatsara anareo no manome noho ny mandray. Za moa eto de somary agnararotra kely sady ampita afatra hoe ho avy zao ny fête de père. Anareo jiaby mpagnaraka émission ny pasteur io ndana mba magnome cadeau ny pasteur, mba mamafaza amin'ny pasteur. Regninao raha volaniko zany, ho avy fête de père io de mba antsovy pasteur andefaso vola, andefaso tomobily, andefaso raha maromaro tsara fa inke. Tain'Andriamanitra anao aza atao raha mahavignitra zany fa pasteur anao tia mba mivazivazy, tia mikorana. Satria maivagna be amin'ny sasany miantso dada, karaha avy fête de père asehoy fahaizanao magnantso dada. Tain'Andriamanitra isika rehetra tompoko. Ary mampamangy amintsika rehetra zanaka any am-pitan-dranomasina. Anareo jiaby eto Madagasikara, naizanaiza misy anao magnaraka an'ity fandarana ity. Ho tahina manokana amin'ny alalan'ity lesona ty anao arengany mba anova ny fiainanao ny fiarahantsika eto. Ny numéro téléphone nafahantsika mifandray de ny 034 43 858 15. 034 43 858 15. Tahin'Andriamanitra tompoko de ho zaho aminao hoe manaraka atsika ny fahasoavana. Be blessed.